Misy zavatra ataontsika ohatran'ny hoe efa mahazatra, fa rehefa tena dinihana anefa dia ohatran'ny hoe hafahafa. Nareo koa ve? Nareo koa ve rehefa miresaka par message aman'olona? Ahoana ihany ilay programme? Dia ela be zareo izay vao mamaly. Efa commence kizitina mihitsy ianao satria ohatran'ny hoe tsy mifanaja soa manko amin'ity fiainana ity. Dia ianao efa soritra iny hoe tsy mamaly mihitsy ilay ity an. Vao tonga saina hoe hay tsy lasa kay ilay message. Nareo koa ve amin'ny fiainana olona tena tsara fanahy, normal ary tena hoe madio fo fa vao tafiakatra anaty tomobile? Ty e! Ohatran'ny hoe misy tromba izany. Mba ianaro ahy le code e! Aiza e mandroso zoky a! Ory moto a! Tonga aiza mbola tsy ho kepoky ndre mandeha laisany. Efa te ho raisina mafy ny ampovoan-dalana no mijoro. Nareo koa ve nisy fotoana efa nifosa olona? Tena mampime be mihitsy. Andrasana hoe screeneko amin-dry mihitsy e. Dia nareo mi-screen an'ilay zavatra ho teneniny iny an. Dia any amin'ilay olona fosaina indray ilay izy no lasa. Andrekako orty a! Ok aloha ity tena afa-baraka samy. Dia en plus n'izay nareo hamafana azy iny an, dia hitan'ilay olona ilay izy. Nareo koa ve rehefa manao zavatra eo dia tsisy miteniteny mihitsy? Tsisy manelingelina, tsisy maniraka, tsisy miantso akory fa rehefa vao makaina iny mihitsy. Dia fiatsa, mby vetivety anie e! Dia misy maniraka tay foana. Nefa dia tsy afa-manoatra moa fa. Ahoana tompoko? Nareo koa ve te hijery can? Total Energie, CAF Coupe d'Afrique des Nations au Maroc 2025 plus précisément. Ie, eny lesy a. Ndao ary tonga dia ao amin'ny fan zone orange. Afaka manaraka tsara nareo ao amin'ny Maxit TV. Ary afaka mijery match en direct ao koa n'aiza n'aiza misy anao na ao an-gabone mikapiny ary ianao dia maharaka tsara. Afaka manaraka score en direct ihany koa ianao ao amin'ny live score. Manova ny avatar-nao miankina amin'ny ekipa ilainareo an. Tsika zao ohatra ty dia Sénégal rahalahy. Vive le Sénégal rahalahy. Ary ireo fonctionnalités rehetra noteneniko anareo ireo dia maimaimpoana daholo. Raha mila mega moa nareo dia miaraka amin'ny Orange, 2500 ariary ny 1 giga. Ka tout de go fa raha tsy maharesy hoe Sénégal dia hitanareo mitomany eny an-dalana eny. Misaotra betsaka ny Orange ni-sponsorisé an'ity vidéo ity dia misaotra betsaka anareo mijery an'ity vidéo ity dia misaotra betsaka ny Tapitapy Saina ni-sponsorisé ny fiainantsika iray manontolo. Aza misalasala mandefa vola avy any an-dafy mankaty Madagasikara mizara maimaimpoana amin'ny code promo T261 raha te hahazo 10 euros de bonus ianao. Dia teneno anaty commentaire hoe inona koa le zavatra ohatran'ny tsy azoazonao zany ohatran'ny c'est bizarre mon ami eh! D'ailleurs fa bisous be daholo. Mouah!